Lycée privé Armandine tsara mandroso ambony misokatra ny fisoratana anarana ho an'ny classe 6e hatramin'ny terminal AD. Misy ihany koa ny seconde spéciale ary ny tolotra manokana ho an'ny classe 6e sy 5e. Mora prix mpivarotra fitaovam-pianarana amin'ny vidin'entana tena mora manoloana ny Église catholique Mabibo sy eo amin'ny hôtel Madame Chabot manolotra ho anao. Tsy manaiky ny anesorana azy amin'ny tany ny ponina ao Belbaka raikitra ny fandorana kodiarana. Ny tontolo ny tsy fandripalemana Jula misa 5 no lavon'ny mpitandro ny filaminany atao amin'ny distrika ny Marvoay ny fa 17 ny volana Oktobra lasa teo iny. Efa miravina ny disadisa misy eo amin'ny tanora ny tsara rano asi ny fokotany ny fiofio efa nisy ny fifampiresahana. Ny tontolo ny fampianarana ny mpianatra ao amin'ny sekoly Saint Gabriel eto Mahajanga no nahazo ny lauréat tamin'ny valim-panadinana baccalauréat ny taom-pianarana 724 Ankafaliana tompoko klasy tompoko vavy no hanariarabanatsika rehetra ny tokantrano any amin'izao atoandro ny fotoana ny fampalalam-baovao izao manasantsika rehetra ihany koa hanaraka ny atsipirim-baovao hatramin'ny farany ialatsiny ihany koa amin'ny fahatarana tamin'ny ity fotoana ny fampalalam-baovao atoandro ity noho ny fandaminana sy ny fanomanana ireny vaovao ireny ho any amin'ny commune ambanivohitra Belbaka avy hatrany isika mbola tsy miravina amin'izao fotoana izao ny ady tany misy amin'ny ponina eny antoerana dia nisy ny fandorana kodiarana nataony ireo ponina ireo anaporofony izy ireo fa tsy ala amin'ny tany izay petrahany ireo ponina ireo mangataka ihany koa izy ireo ny mba ijerena ny maromaritra iraisana sy andaminana ny toejava-misy eny antoerana. Oratsika ny fanampanazavana iaratsika amin'ny sitraka rarinjatofo. Raikitra indray ny sahotaka teo amin'ireo ponina eny amin'ny fokotany tsara rivotra ao anatin'ny commune Belbaka sy ireo milaza ho tompon'ny tany izay toerana honenana ireto ponina ireto hatriny ela ho malalaka misy fa 17 ny volana Oktobra taona 2024 atoandro. Tsy manaiky hatramin'ny farany ny fibodinan'ny tany ny ireo ponina ary nanakana ny fidiran'ireto andaniny ao antoerana ireto ponina ireto tamin'izay fotoana izay nasehon'izy ireo tamin'ny alalan'ny fanakanan-dalana sy ny fandorana kodiarana. Amin'ireto ponina ireto dia fanokorontanana mandritra ny fifidianana izao atao azy ireo izao. Tompo zay dia tsy ala amin'tananay fa olo raiky ve dia andrava tanànanay ity fa na misy fatolo na manakory fa zay dia tsy ala amin'tananay. Mandeha kulukulu loatra awana maulu jab mazun fid ci kuruntanna awana zay fidin sa fidnay zay kuruntanna zay surnam tanne de zay zay ci mazun fid sa zay ci manana zunay zay ne manana zunay awana ma zay kuruntanna rudana na tanne de zay ci fid manina ci fa ko minna na mita rudana ko fa rudana ko mi am rudana ne Belbaka majaga de zay ne ula majanga de zay manana ko minna na zay manana zunay mi fid na taisi rangu zay ma fanjakana tena atin zatona ci namwar ni ko tuktan dima pultona zabtienju fa filtona za yetu papa kun pieda gatia zana ndu vani za chin vip paka mtadlene pieda gatia fa mat tamni ku ambola zembola panduba baba nai bola samp matia to lo za mi atietu stuk za yala yetu ai tan pietana mai aiza sisi fangarana amna sa charnis na plaza tetu na iza aminay ary zahay koa magnararaotra reto amin'ny titsisi andro panjakana mitsangana o avy tandreo ny tiramboarindreo ty ka mazay agnatin'ny fokotany Belbaka tsy fidy raha karan'izao korontagnana isan'andro tsy hagnano fifidianana misy zahay ary raha mbola karan'izao foana izy zay magnentana anareo fanjakana tokony nandray anjara misy tsika zay anareo fifidianana tiky zay nangatana tonga teny antoerana nandritra izay ihany koa ny teo anivony ny mpitandro filaminana ary ireto farany no niditra antsehatra na nelanelana ny rotota mba tsy hisy ny fifampikasihan-tanana.
raha tsy aivina dia efatrany mandidina ny enimpolo tafo teo no hoe fanoravanyreto olona milaza tompony tany ireto tamin'ny fotoana nahatongavan'izy ireo farany teny an-toerana. Olona manodidina ny zato mahery teo eo kosa no tsy nanan-kialofana ka izao miverina ikasa ny andrava ireo tavela izao indray izy ireo. Marina etony fa tany mirefy 1.2 hektara io tany izay mampisy olana eny amin'ny fokontany tsara rivotra ao anatin'ny commune Belbaka io. Izay no zava-misy eny amin'ny commune ambanivohitra Belobaka amin'ny alalan'izay resaka aditany izay fa eo amin'ny tontolo ny fampianarana kosa ny tontolo ny baccalauréat ny talata fa 9 ny volana oktobra 2024 lasa teo iny no nivoahan'ny valim-panadinana baccalauréat ho an'ny taom-pianarana 7 ho an'ny faritany ny Mahajanga amin'izao fotoana izao. Afantatra ireo ankizy sangany na nahazo ny lauréat tamin'ity taom-pianarana ity ka nambara tamin'ny fomba ofisialy ireo mpianatra ireto. Fantatra fa ny ankizy vavikely avy ao amin'ny sekoly Saint Gabriel eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga no nahazo ny lauréat ato amin'ny faritany ny Mahajanga. Oratsika ny fanampanazavana iaratsika amin'ny Judith Rakotovao. 17 faingo 2020 ny salanisa ambony indrindra tamin'ny voka-panadinana baccalauréat ho an'ny faritany ny Mahajanga tamin'ny titona 20 sy 2020 ity. Tovavy mpianatra avy ao amin'ny lycée Saint Gabriel eto Mahajanga no nahazo an'izany. Nisy fiakarany ihany koa ny salanisan'ny voka-panadinana baccalauréat teto Mahajanga tamin'ny ankapobeny 7 faingo 20 isanjato na 4 sy 720 tamin'ny isan'ny mpianatra 7 sy 10 alina ny soratra anarana anao ny fanadinana. Ka tomboko atsika amin'ny lauréat eran'ny ex-province ny Mahajanga zany dia ny dimy voalohany zany dia dimy moa zany ny lauréat ka ny voalohany indrindra amin'izay zany dia ny avy ao amin'ny lycée technique Saint Gabriel Mahajanga manana moyenne 17,22 mention très bien. Dia ny faharoa zany avy any amin'ny lycée Lapi Mampikony ao amin'ny série D. Ny fahatelo avy any amin'ny lycée Sainte Jeanne d'Arc Mahajanga série C. Ny fahaefatra avy any amin'ny lycée Jean-Paul II Mandritsara série A2. Ary ny fahadimy tsy hoe farany akory dia ny lycée Jean-Paul II koa Mandritsara série A1. Zay zany ny sangany ato amin'ny faritany Mahajanga. Ka ny eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga voalohany zany dia misy dimy koa zany ireo sangany ny lauréat. Ka ny voalohany amin'izay zany dia mbola ny lycée Saint Gabriel Mahajanga zany. Ny faharoa série C avy amin'ny lycée Sainte Jeanne d'Arc Mahajanga. Ny fahatelo série D avy amin'ny lycée Saint Gabriel Mahajanga. Ny série A1 ny fahaefatra lycée Saint Gabriel Mahajanga. Ny fahadimy zany série A2 avy amin'ny lycée Notre-Dame Mahajanga. Zay sy zay tompoko ny mikasika ny ireo sangany ny lauréat mariko eto indray mandeha fa dia misy ny lauréat eran'ny faritany Mahajanga teo aloha dia misy ny lauréat eto an-tampon-tanànany Mahajanga. Tsy mahaliana ny mpianatra amin'ny ankapobeny ny taranja siantifika. Hita taratra izany tao anatin'ny fitsarana ny fanadinana raha ny fanazavany lehibe ny foibe mpanadinana tao amin'ny lycée Philbert Tsiranana tamin'ny fotoana ny voahan'ny voka-panadinana. Tsy nisy fiantraikany loatra teo amin'ny voka-panadinana ihany koa ny fanapahana fianarana noho ny grevy ny mpampianatra Saint-Pama nandritra ny 3 volana. Nahatratra 4.5 isanjato ny tahany fiakarany voka-panadinana baccalauréat tamin'ny titona ity raha oharina tamin'ny taona 17 sy 2020.
izay ny tontolony fampianarana fa indrindra ny valim-panadinana baccalauréat ato amin'ny faritany Mahajanga fa eo amin'ny tontolony tsy fandrimpahalemana kosa nitrangano ny fanafihana amin'ny Tambasy ny tao amin'ny distrika ny Marovoay commune ny Tsararano ny Larobia fa 17 ny volana Oktobra lasa teo iny nisy ny vola lasa ny Rejola fa tonga teny toerana ihany koa ny mpitandro ny filaminana araka izany dia misy ireo Jola lavo ny bala ny mpitandro ny filaminana nandritra n'ity fanafihana amin'ny Tambasy ity misy ihany koa ny basy izay tratra niaraka tamin'ireto Jolay ireto teny toerana Aldo Rakotoarlala dahalo misy 5 tamin'ireo enina no lavo ny bala ny zandary tamin'ny commune ambanivohitra Tsararano distrika ny Marovoay ny ariva ny Alarobia fa 17 volana Oktobra 2024 nanafika tranombarotra ny karany iray taon'ny toeran'ireo dahalo ireo ka lasany tamin'izay ny vola mitentina 40 tapitrisa ariary na 70 millions FMG finday ary fahana eo amin'ny 2 hetsy ariary izay mbola tsy nampiasainy mariny fa ireo vola ireo dia isan'ny vola vidim-bary sy vidiny entana rehetra lafo nandritra ny tontolo andro ny Alarobia io nitondra basy fizy desasy misy 2 ireo Jolay niaraka tamin'ny famaky rehefa nataony moa ny alerte dia nalainy daholo izay vola hitany tao dia niezaka zany zay nanome izay vola nisy rehetrarehetra tao nomena azy daholo dia noho ny rehefa lasa izy zany rehefa aveo dia ny manodidina moa zany nampaneno lakolosy ny antso gendarmerie dia raikitra ny fampitifirana rehefa nandeha ny ady dia lavo zany ireo dahalo 5 zany taoriny fandrobany voahantso ara-potoana ny zandary ka raikitra avy hatrany ny fifandonana teo no nalavo ny 5 lahy tamin'ireo enina nanao ny fanafihany iray kosa tafaporitsaka ary tsy hita hatramin'izao teratany-karana iray mpandrarara toe-karena ny tiafena dahalo miisa enina ka voaroba tamin'izany ny vola mitentina 14 millions d'ariary na 70 millions FMG sy fanafinday mitentina eo amin'ny 2 hetsy ariary eo ara-potoana ny antso avy manodidina ara-potoana ihany koa ny antso avy amin'ny gendarmerie-pirenena ny famonjena voina avy amin'ny gendarmerie-pirenena ary dia raikitra ny fanenjehana adiny ray taorian'io dia raikitra ny fampitifirana ka 5 tamin'ireo dahalo enina no lavony bala ary sarona teny amin'izy ireo ny vola rehetra voaroba teny aminy sy ny basy calibre 16 miisa 2 sy famaky izay nampiasain'izy ireo fokon'olona miisa 2 eo ihany koa no naratra ary efa nalefa any amin'ny hôpitaly eto Marovoay ny anankiray hitantsika eo amin'ny sary moa ny mombamomba izany tranga rehetra izany ary efa tafaverina amin'ny tompony ny zavatra rehetra voaroba tiako marina fa miaraka amin'ny fokon'olona ny gendarmerie-pirenena tamin'ny fotoana sy ny fifanenjehana an'ireo dahalo ireo bala ny gendarmerie-pirenena avokoa nampianjera azy ireo fa le taorinan'io zany hoe zay mianjera tsy maintsy avela aloha satria tsy maintsy mbola mifampitifitra amin'ny namany dia ny atezerany vahoaka no nahatonga an'ireo razana hitantsika voakapakapa eo amin'ny faty eo fa misy manko manontany hoe angamo gendarmerie-pirenena mitondra antsy rehefa manao ny asany tsy zay fa zay ny zavatra andrang fokon'olona eo amin'ny 900 eo no niaraka teo aminay niara-nientana ary zay no zavatra nitranga miantso hatrany ny fitoniny sy ny fiara-miasa amin'ny mponina rehetra ao amin'ny distrika ny Marovoay ny komande ny brigady ny gendarmerie-pirenena any an-toerana eto moa izahay dia manentana ny vahoaka ny Marovoay mba ho tony ary manentana ihany koa ny rehetra mba tsy salasala ny hiantso raha toka misy tranga tahaka izao ary vonina mandrakariva ny gendarmerie-pirenena ny amaly ny antsonareo taoriny fanadidina rehetra nataony zandary ny andro ny alakamisy fa 20 volana Oktobra maraina dia efa naverina any amin'ny tompony ireo vola sy entana rehetra izay tratra tamin'ireo Jolay ireo
ia manambahiny ny fotoanany fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao izareo avy amin'ny Canal Plus teo tapitanana ny Mahajanga ahitantsika ny Madame Christine sy Madame Lanto miaraba anareo tonga soeto amin'ny fotoanany fampalalam-baovao. Ia, faly mariabany Monsieur Willy dia faly miarabantsika rehetra mpanaraka ny RTN. Mino somatoky izay fa misy ny vaovao sy tsara ho fantatra hoentinareo any-pon'ny Mahajanga amin'izao fotoana izao fa tsara fantarina aloha mialohany izay zava-baovao izay ny toerana sy ny toerana ahitana ny hanjifana izay Canal Plus izay eto tapitanana ny Mahajanga. Misaotra betsaka amin'ilay fanontaniana Monsieur Willy. Zay zany amin'ny Canal Plus Store manana boutique anankiroa zay eto Mahajanga. Dia atsika mantsy variana foana any amin'ny score mahazatra atsika taloha rehefa andoha abonnement na anao achat Canal Plus dia any amin'ny score ihany mahazatra atsika. Nefa adinontsika efa misokatra efa elaela le boutique vaovao eo amin'ny Mahajanga be le izy alohan'ny librairie de Madagascar eo ampitan'le station efa tsy mandeha io zany alohan'ny station Galana. Dia ny ora fisokafan'le izy zany eo amin'ny fito sasany ka hatramin'ny 12 sasany maraina dia ny hariva amin'ny roa sasany ka hatramin'ny 9. Dia ny zavatra atao ao amin'ny boutique io zany dia même activité amin'ny score ihany ahafahantsika manao réabonnement ahafahantsika miparamétrer ny décodeur atsika ahafahantsika manao achat ihany koa. Satria le toerana mampiavaka an'le boutique vaovao ihany koa zany ao malalaka afaka mivalapatra tsara atsika amin'ny manao essayage ny décodeur atsika misy table d'expérimentation ao afaka anaovantsika manome expérimenter mahalala bebe kokoa ny Canal Plus. Dia ao koa spacieux tsy milahatra akory anao ohatrany amin'ny score zao maika be zay tara andeha hiasa nefa milahatra be ny olona ao amin'ny boutique anay vaovao malalaka tsara marobe ny commercial afaka mandray ny client ny Canal Plus dia tsy milahatra zany anao fa vetivetika kely dia efa voaray. Dia le izy zany le boutique anay vaovao koa les commercial zany mitovy daholo ny avy ao amin'ny score manao rotation amin'le nouvelle boutique fa aza matahotra atsika hoe za fa zatra mandeha amin'ny ohatra Madame Zara ohatra matetika mahazatra atsika dia Madame Zara afaka mifindra izy amin'ny score indraindray amin'le nouvelle boutique. Madame Lanto hitanay tamin'ny herinandro ty tao amin'ny nouvelle boutique nefa tsy hitanay indray any amin'ny score izy dia manao ohatray ihany tsisy mampiavaka ny score sy le boutique anay vaovao eo alohan'ny librairie de Madagascar. Ia hety ihany koa Madame Lanto inona ny zava-baovao afaka omenareo ny pon'ny Mahajanga amin'izao atoandro izao. Misaotra ny Monsieur Willy aloha zany ny fitenenana dia miarabantsika rehetra mpijery ny RTN ary Monsieur Willy bien sûr. Dia amin'izao zany ny resako anareo zavatra vaovao tolotra vaovao amin'ny Canal Plus izy io Irico Plus io si zany dia application izay ahafahantsika mijery ireo série novelas TV reny no Hollywood pika a plus reny film série africain reny ahafahantsika mijery azy ireo amin'ny alalan'ny téléphone anareo téléphone Android zany no mety aminy. Dia ohatra fotsiny zany hoe misy mijery baolina ohatra zany amin'ny télé na eny an-dalana nareo ka tia hanenjika an'le série dia afaka mijery amin'ny alalan'ny Irico Plus io nareo. Dia izy io zany tsy voatery hoe tsy maintsy client ny Canal Plus hoe mpanjifa ny Canal Plus vao afaka manao azy fa tsika rehetrarehetra dia efa afaka rehefa manana téléphone Android fotsiny dia efa afaka manana an'io ampidirina amin'ny alalan'ny application Play Store zany mila manana connexion ampidirana ny le application Irico zany dia ahafahanao mijery an'le série sy le film amin'izay mila manao abonnement ao amin'ny Canal Plus anao na amin'ny alalan'ny Orange Money na Airtel Money na Mvoly Mobile Money zany. Zay no ahafahanao miditra mijery an'ireo rehetra ireo zany amin'ny vidiny mirary 5,000 ariary ray volana ary ray alina ariary raha ohatra ka 3 volana be zao. Ka noho izany manentana anareo
hanjifany Iroko plus io fa tena tsara izy io azahoana ro andreny série isiana reny tsy voatery hoe miady zany tsika hoe de ihany hijery télé ohatra zao zany efa zay tianaraka série efa afaka isika zany am'izao mijery amin'ny téléphone ho an'zay na eny an-dalana ianao de efa afaka mijery an'le izy manao téléchargement de efa afaka mijery an'le izy mbola ampiko hoanina kely monsieur Willy misy koa zay zany promotion semaine généreuse nay ho an'zay mpanjifa rehetra zany zay manao abonnement alohan'ny daty ataperana de mahazo 7 andro semaine généreuse ohatray ihany koa ho an'ireo izay tapaka 3 volana maomenay nareo 4 andro raha ohatra ka miverina nareo ho an'ireo tapaka 1 bolana de mbola afaka miverina foana nareo de efa 1 bolana na raha herintaona ary omenay bonus 2 andro be izao ianareo rehefa miverina. Sanga matemeko ny Madame Christine aloha fanoizana na resaka Canal Plus fa mbola misy toy mbola misy tsy adintsika le offre Canal Plus am'izao 5000 ariary ny décodeur ao anatin'izay efa azahoantsika ny kit complet installation gratuit garantie 6 mois matériel de aza misalasala manantona ny boutique Canal Plus zay akaiky anao afahanao manao souscrire amin'ny Canal Plus fa mora de mora le manao an'le izy tsy sarotra akory fa mitondra karapanondro fotsiny ianao miaraka amin'ny mombamombanao rehetra. Ya ny fanentanana farany Madame Lanto ao anatin'izay tolotra omenareo nivoaka ny Mahajanga izay. Ya izay no kasika niny fa isarantsika reto vahiny reto tao anatiny ity fotoanany fampalalam-baovao ity nahitantsika ny Madame Christine sy Madame Lanto avy amin'ny Canal Plus mazava ho azy nitondra amintsika ny tolotra vaovao ao anatiny izay Canal Plus izay isaorana nareo nandraiky ny vahiny teto amin'ny fotoanany fampalalam-baovao. Atoizantsika ny fotoanany fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao efa nirotsaka ny ranonorana teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga izany no manambara sy manapirofo atsika rehetra ny tokantrano any fa efa hiditra amin'ny fotoam-pahavaratra isika amin'izao fotoana izao dia misy ny lamina napetraka ho an'ny tompon'andraikitra misahana ny ranomasina hita an-tampon-tanàna ny Mahajanga isaky ny fotoana ny fahavaratra araka izany dia tsy maintsy manaraka ny lamina ny olona rehetra mampiasa ny ranomasina rehefa tonga ny fotoam-pahavaratra ho arantsika ny fanampanazavana iaratsika amin'ny sitraka raranjatofo. Fotoana fotsy isa dia hiditra ao anatin'ny fotoam-pahavaratra isika eto Madagasikara. Mbola fotoana mahabe olona ihany koa mandritra io fotoana io raha ny eto amintsika eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga no jereny. Fotoana mahabe ireo mpialan-tsasatra mantsy mafana ny andro araka izany ka maro ireo olona voasita ny ranomasina mamerina ny fanitanana sy ny fampitandremana ho an'ny rehetra ny eo anivon'ny brigade port. Fanamafisana kely momba ny resaka fiovan'ny toetrandro zany indrindra eto amin'ny faritry Boeny zany amizao anatin'ny fotoana fialan-tsasatra zao moa zany dia ampatsahivina foana zany ary averimberina matetika zany ny fampitandremana mikasika ny fikasihana sy fampiasana ny ranomasina indrindra ho an'ireo vahiny zay tonga miala sasatra eto zany. Tandremana tsara zany ny filalaovana ny ranomasina indrindra iny amin'iny faritry village touristique iny akoatran'izay zany tsara foana zany mihaino radio mijery télé mihaino an'ireo toromarika zay ampitan'ny PMF sy ny gendarmerie zany mikasika ny ranomasina. Ho an'ireo mpampiasa ny ranomasina toy ny vedety sy lakana majinijinga regny kosa indray dia mbola amafisina ary tena tsindrina foana koa zany ny tokony ananan'izy ireo radio kely mba ahafahandreo mihaino vaovao mahakasika ny fiovan'ny toetrandro zany. Ankoatr'izay ilaina koa zany ny misy nitondran'izy ireo telefona fitaratra kely mba ho ampiasaina raha zanatria misy ny loza zany mba hanaovana alarme sy ny torche dia ilazana zany zay maheno sy mahita amin'ny radio sy télé amin'ny aina aman-jery rehetrarehetra zany mba hampita zay zany amin'ny namany zay fantany fa ampiasany ranomasina io. Tanjona ho iatrany eo anivon'ny gendarmerie pirenena nisy roana ny lozan-dranomasina mety anteraka ny tsy fitandremana sy ny tsy fahalalana ireo fepetra tokony arahana mandritra ny filalaovana sy ny fampiasana izay ranomasina izay.
tokony anaja ny lamina apetraka ny olona tsirairay mba ahafahantsika misoroka ny loza mety hitranga ao anatiny izay ranomasina izay orahantsika eto amin'ny fotoana ny fampalalam-baovao atrany ny fampatsahivana sy ny fandaminana omeny ny tompona andraikitra mikasika ny fifamoivoizana an-dranomasina izay orahantsika vetivety aloha ny filazana ao ambadika ao rehefa aveo manohy ny fotoana ny fampalalam-baovao ilazana isika izay mety nahita ny mamazay efa taona fotsifotsy fiodirana mangamanga ny akanjony mpivahiny avy any Marovoay atetikala zanaky perlety ao amin'ny abany Justin Jirama Boboka amavoky avaratra favery ny talata fa 17 ny volana oktobra taona 2024 tokony tamin'ny noratolakandro teo izy katramin'izao dia mbola tsy hita koa iangaviana ianao izay mety nahita azy mba iantso ny laratarby 032 44 275 07 na anantona ny manapahefana akaiky indrindra toizatsika ny fotoana ny fampalalam-baovao tafitra tanteraka amin'ny vanim-potoana ny fampielezan-kevitra atsika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao nanomboka ny fahavalo ny volana oktobra tsy farany izany raha tsy ny fahenina ny volana novambra ho avy izao kandida laharana faharoambin'ny folo Rajaonarmampianina anisan'ny kandida manao ny fitetezam-paritra amin'izao fotoana izao amin'izay vanim-potoana ny fampielezan-kevitra izay noho izany dia nitsitika ny faritra Sofia ity kandida ity ka tao amin'ny distrika ny Port Berger ny Birgine no nandehana ny kandida nampatsiahivy ny vahoaka teny an-toerana nandritra ny fandalovany zavabitany atao anatiny ity distrika ity raha tsy laza ny rano fisotro madio sy ny fotodrafitrasa maro samihafa zay napetraky ny kandida laharana faharoambin'ny folo nandritra ny fitondrany Madagasikara tamin'ny maha filoham-pirenena azy horantsika ny fanampanazavana afaliana sy fankasitrahana no nasetry ny poniny Port Berger na Bourginy nandritra ny fiaonan'izy ireo tamin'ny kandida laharana faharoambin'ny folo Rajaonarmampianina lehilahy mahery izay no ambety teniny ireto vahoaka ireto nandritra ny fiaonan'ny kandida laharana faharoambin'ny folo tamin'ny poniny Port Berger na ny Bourginy nampatsiahivy ny vahoaka teto ny asa vitany ity kandida laharana faharoambin'ny folo ity raha tsy laza fotsiny ny resaka fahasalamana ny fanomezana ny rano fisotro madio sy ny fitaterana izay anisany mampijaly ny vahoaka tao anatiny ity faritra Sofia ity zay misy tegna nazo fivoarana misy zay taminazy ary misaotra izy nagnano azy tegna nafapozany amle fisotro rano madio nameny présidentsika Rajaonarmampianina amizay mbola tsy nahazo le rano fisotro madio tena misy mitsy le valona retiny ary tegna maro mitsy zaza tsy salama teto aminay teto zavatra nataony hery aloha teto podium sotodoa ave baka fa maro zany raha vitany hery amizao tena le tamin'ny baka mbola tsy vita aloha fa tena sahirana mitsy zay teto satria camion misy roapolo zany camion mandeha agny mitsaka mandeha Marivady jusqu'à Tsaratanàna tegna sahirana mitsy zahay teto kanjo am'izao fotoagna zao zay fa tsy sahirana tsony satria le baka fa misy fa normaly mikasika ny tombotso anazy nay tamin'ny Rajaonarmampianina Martial dia tegna betsaka aloha ny vahoaka indrindrandrindra zay tantsaha mankasitraka ny leranga io zay hatram'izao mbola vognona andany azy amin'ny filoham-pirenenantsika zany tsy iza fa Rajaonarmampianina maro be dia be dia raha vitany manoloana nizay hitanay ndrangony tondrasany teto Madagasikara magnentana anareo vahoaka zany mba hifidy amin'ny numéro 12 Rajaonarmampianina Martial valosoana tany tena maro be safio lalagna vitany tetezagna jiaby le nagatagny taminazy vitany ary tato baka tanterany ke zeny ny mafapozy zahay zany ny Rajaonarmampianina ia mbola tianareo tohizana vereo efa nataondreo ia mbola tena tohizana atao ny fenazy ia mbola tena ilatsaka fitenenay numéro 12 ny tadiavinay eto amin'ny poste Bourginy
ny mahafapo zahay ny tiany tadaviny mbola tsy tonga vokatray avy amin'ny moriny Sofia Sibomarivo sy Anjobony raha fa matony vokatray vahoaka bôjy ny vidiny ao amin'ny 2 arivo tokony kilony mody latsaka amin'ny arivo 700 tsy hita baka ny favokarana igny ny tegna tavela be eto origine ke raha ohatra miseho igny mivoatra jiaby ndeny ambanivohitra ndeny poste igny e ao tegna maro ny ologno fidy 12 zay zany ndietrika azy ndietrika azy aketo zany raha diako aketo tsy ke zany fo ndietrika azy za izy molo présidente filoha po ndietrika azy izy ny raha rigny aketo zany raha tiana aketo ndietrika azy ndietrika azy izy ndifidy azy ny tegna nahalegna za zany za mo tanora le izy agnano agnamboatra stade municipal igny zany tegna nahalegna za avy amin'izany le hagnano fandriam-pahalemagna satria zahay tanora baka mijaly mandeha magnara-defogna homby reo agny ty hinagna tegna mijaly izy koa mandry tany zahay ravoravo za tegna avoko agnentagna olo ifidy numéro 12 satria zahay fagniriagna tegna hilenay zahay tanora zany ya zahay tanora no sady ato amin'ny district Port Berger ray manontolo vogno ifidy hery numéro 12 candidat anisan'ny mitazona ny teny nomeny ny candidat larana faharoambin'ny folo efa nisy ny ezaka nataony ary mbola maro no nampanantenany ny ponina tao Port Berger numéro 12 efa manatraikefa eo amin'ny fitatoanana amin'ny firenena numéro 12 ninina zavatra nisety amin'ny fitatoanana teny joro nandroso niazakazaka ary mbola vonina niazakazaka miaraka amin'ireo plasy tovavy tsy maintsy tohizana ny fampandrosoana raha ny voalazan'ireo ponina teny an-toerany ary mbola mametraka ny fahatokisany amin'ny candidat larana faharoambin'ny folo ny ponina à Port Berger ny fafito ny volana novambra ho avy izao no fotoana ifanomezany tisy ny manina izay fotoana fandatsaham-bato mbola mitoy araka izany ny fiteteza-paritra amin'ny fanambarana ny viny ho fampandrosoana ny Madagasikara izay efa natomboka ho an'ny candidat laharana faharoambin'ny folo hery Rajaonarimampianina izay no ako ny fandalovan'ny candidat larana faharoambin'ny folo i Rajaonarimampianina tao amin'ny distriktan'ny Port Berger tafitra ao amin'ny faritra Sofia izay araka izany dia sesilany ihany koa amin'izao fotoana izao ny fanambarana ataony ireo tanora sy ny fikambanana ary ponina eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga milaza ny manohana ny candidat larana faharoambin'ny folo i Rajaonarimampianina nisy ihany koa ny fanambarana nataony ireo tanora amin'ny fanohanana ity candidat larana faharoambin'ny folo ity zay fikambanam-behivavy ny ASVM miaraka amin'ny tanora ny ASVM lasy vavy zany dia vonona hatrany anohana ny filoham-pirenena ery Rajaonarimampianina efa hitanay ny ezaka efa nataony maniry dia maniry koa zay ny alany azo somatsara anohizany ny efa tavela indrindra fa eo amin'ny vina zay 2030 io vina 2030 io zany dia hitanay mihitsy fa tena asoa amin'ny firenena marina moa fa hoe nisy ny ady sarotra anatreny misy koa fanaremana anatreny tsy tokony ifamezana tsiny zany fa amin'izao fotoana zao zany tsika amin'ny taona manaraka zay ahatongavany ao mahafiloham-pirenena azy indray dia faly ny fonay rahatokisana izato isan-jato fa tsy maintsy vitany io vina 2030 io ninninina mipoka vitany somatsara satria fa hitanay ny ezaka fa nataony manentana zany zay ho amin'ny vahoaka rehetra amin'ny Mahajanga aza diso mandeha manaraka an'ireny zavatra miretirety reny fa ato ihany no izy mangamanga ny sary niza amin'ny teny dia mangamanga ihany ny sary fa ao no ahitana ny vina 2030 zay iarahantsika rehetra hanana amin'ny fahatsarana afara ny fifidianana io numéro 12 mangamanga ny sary
Izay no fanambarana nataony ireny fikambanana ireny fa hatoizantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao eo amin'ny tontolo ny tsy fandriampahalemana anisy ny fifandonana teo amin'ny tanora avy any amin'ny fokotany ny fiofio sy tsara rano na ratrana ireo tanora maromaro amin'izao fotoana izao dia efa miravina ny toedrara anoho ny fifampiresahana teo amin'ny rotonta na zany na tsy zany aza dia misy ny fanaramaso akaiky ataon'ny mpitandro ny filaminana ho an'ireo tanora ireo manaraka akaiky ny zavanisy mikasika ny olana misy amin'ireto tanora ireto anisy Rasimandimby. Ny lamina ny disadisa nisy teo amin'ny fokotanin'ny fiofio sy ny fokotanin'ny tsara rano ambany raha ny zava-misy amin'ny ankapobeny fampitam-baovao avy amin'ny chef secteur 3 ho an'ny fokotanin'ny fiofio izany. Efa nisy ny fifampiresahana izay nifanaovan'ny fianakaviany ireo tovolahy ratra avy amin'ireo toerana roa ireo taoriny ny zavantranga iny. Ya, je tao hoe azo situation zany am'izao ty azo hoe milamina angambany fa ataotsika angambany tsy hisy tsony zavatra ohatran'ireny. Zay zany izy tany nandefitra foana amin'ny zavatra robaka fa andizy tany nandefitra foana zaho soloteny hoe zavatra koa zany tena robaka tamin'ireny. Misaotra tompoko amin'ireo ray aman-dreny ankilany ndraiky ankilany. Misaotra tompoko hoe zaho soloteny ny ato fokotany fiofio manazava zava-misy tato amin'ny fokotany fiofio. Raha tsy aivona dia niady ny andian tanora avy amin'ny fokotanin'ny tsara rano ambany sy ny fokotanin'ny fiofio tamin'ny alahady ariva 14 oktobra. Tovolahy iray avy ao amin'ny fokotanin'ny fiofio no daroany andian tanora miisa 4 avy ao amin'ny fokotanin'ny tsara rano ambany. Ny maraina ny alatsinainy 15 oktobra indray tanora efaday avy amin'ny fokotanin'ny fiofio indray nandaroka tovolahy iray avy ao amin'ny fokotanin'ny tsara rano ambany. Ngamba nanimbony zavatra ngamba zaho mahita hoe eo ihany le bosaka bola tao tournant atao amin'ny fokotany fiofio fa adiny zaza samy zaza zay zany tena hitako hoe nanimbony izy de nisy zazany tsy navoa de teo namaly ngambany zay ngamba tena nanimbony le zavatra ngambany ataotsika ngambany fa hoe vitan'izay ngambany le olana fa manaramaso akaiky ny mikasika an'io disadisa misy amin'ireo tanora avy ao amin'ny fokotanin'ny fiofio sy ny fokotanin'ny tsara rano ambany io. Ny polisy nasionaly avy ao amin'ny boriboritany faharoa eny Mahabibo nisy mihitsy aza ny fisafonana nataony ireto farany taoriany ny trangan-javatra niseho iny ho iatrany ny fanazavana. Efa eo ampelantanany ny mpitandro ny filaminana ny polisy pirenena eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny raharaha amin'izao fotoana izao mikasika ny olana nisy teo amin'ireo tanora ireo fa ny maresaka angazety kosa gazety nivoaka tamin'ity andro ny zoma fa 7 ny volana oktobra 20 sy 20 indray no arahantsika ao arahantsika eo amin'ny micro ny Aldo Rakotoarlala. Ny gazety Ako ny Madagasikara no anokafatsika ny vaovao misongadina an-gazety anio. Fividianana trano sy tany Frantsa mahita faisana Imam Ravatomanga. Eo amin'ny valim-panadina na baccalauréat kosa tao Antananarivo nahitam-piakarana 300 ny tampahafana. Fombiaza ny Baria kanina 70 ny toy tao Ambohijatovy ny lanonana. Vaovao makasika ny tontolo iainana fandripana ny ala azo arahamiaso amin'ny alalan'ny internet. La lune de mire de mbola mitatitra atrano ny raharaha Ravatomanga bien mal accueilli en France Imam Ravatomanga sur la sellette. Makasika ny vokam-panadina na baccalauréat tao Antananarivo nahitam-piakarana ny tampahafana tao Andrenivohitra. Ny gazety Les Citoyens mitatitra ny fampelezakevitra ataon'ny candidat Marc Ravalomanana. Teo ihany koa ny tampahafana tao Andrenivohitra misy fiantraikany amin'ny tontolo ara-politika ve izany mametra-panontaniana ny gazety ary mbola mitatitra ihany koa ny raharaha fiakarana fitsarana ho an'ny Imam Ravatomanga. Ny gazety Les Citoyens. La Dépêche de Madagascar vaovao tao Ambotavitosy razana misy 12 no hita tao ambanin'ny trano. Vokam-panadina na baccalauréat tao Andrenivohitra nahitam-piakarana ny tampahafana ary maro tamin'ny afaka no ny safidy ny série scientifique. Raharaha Imam Ravatomanga any Paris trano mitentina 2,5 tapitrisa euro izay nogazany ny fanjakana frantsay. Ny gazety Trihatra dia mitatitra hatrany ny vokam-panadina na baccalauréat tao Andrenivohitra 7,5 ny tampahafana. Ny makasika ny fanamboaran-dalana ao Andrenivohitra eny Tsarasotra ny hitsoka tanteraka ny fifamoivoizana. Candidat Paul Rabary apetraka ny faritra Mizakateny. Eo amin'ny tontolo ara-panatanjahantena basket mada taona 20 tsara toerana ny JNBC sy ny Ascut.
izay no maresaka angazety tamin'ity andro ny zoma fa 7 ny volana oktobra 20 sy 20 ity fatoizantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao eny amin'ny fokontany mahavoky avaratra anisan'ny fokontany lasibatra matetika eo amin'ny fahadobona na maintany izany na amin'ny fotoana ny firotsahany ranorana andre mandeha monja no nirotsaka ny ranorana teto ataptanana ny mahajanga ary efa dobo sahady ny lalana eny amin'ity fokontany mahavoky avaratra ity amin'izao fotoana itenenantsika izao manao antsoavo amin'ny tompona ndraiky mpanjakana sy ao anivo ny commune ambony vohitry mahajanga ny ponina mba handraisana antanana sy ny anampina ny ponina hanaovana ny fanadiovana sy jerevana ny vahaolana amin'ny fahadobona lava izay miseho eny anivo nyity fokontany ity hoaratsika ny fanampanazavana iaratsika amin'ny Aldo Rakotoarlala fahadobon-drano hatrany no iaina ny ponina ao amin'ny fokontany mahavoky avaratra indrindra fa ireo mampiasa ny lalana manasaraka ny cité Tsaramandroso sy ny fokontany mahavoky avaratra isan'ny misedra fahasahiranana amin'izany ireo ponina mipetraka eo amin'ny manodidina indrindra fa ireo mpampiasa ny lalana toy ny mpamily ny fiarakodia sy ny mpamily bajajy rehetra efa misy ny hetsika ataon'ny ponina eny amin'ny manodidina ankehitriny amin'ny fanotorana ny rano eto amin'ity lalana ity efa manomboka ny asa izy ireo ankehitriny na izany nefa dia tsy mampy ny ampelantanan'izy ireo ka miantso vonjy amin'ny mpiray vodirindrina mba ahafana manototra ny rano eo ihany koa ny fanomezan-tanana avy amin'ireo malala-tanany rehetra ahafana izy ireo manao ny asa hatramin'ny farany le problème voalohany indrindra io canal cité eo ambony be dia rehefa tena feno zany dia le rano maloto avao amin'ny cité rehetrarehetra rano maloto avato amin'ny cité ato mivarina anatin'io nefa neto zao misy olona mivarotra brochette misy dokany zany amin'ny sisiny eto nefa miafy an'izay fa amatona zay ny afy ny zavatra zay fa zao angamba ny lera fanaovana azy eto moa zany zay dia manao fanetanana ho antsika mpanolo bodirindrina anao tsy paipaika atsika notra n'ity lalana aty teo moa fa mba nisy fampilazana tamin'ny fokontany any ny tenako zao mihitsy nandeha tary mba nanainaitra andreo tsisy valiny dia marihana fa olona trano roa zany zay zao nanao an'izao zavatra atao zao dia ho asiana rambilazy tsotrotra zany izy ity dia rehefa avy eo torana ny rifasika ry dia raha mba misy tsy paipaika zany ataontsika mpanolo bodirindrina zany hoe eo amin'ny di voyage amin'io fasika io zany mahavita anazy dia mba sambatsika amin'izay amin'le bajagy mandeha ty mba tsy mijanona re amin'ny Rosemary satria hitanao matahotra reo amin'le maty anatiny ny tôbila nefa mbola voaroa ray andro orana tamin'ny afakomaly io rano be hitantsika eo noho ny fanetanantsika nyity lalana ty zany dia miangavy atsika rehetra ponina ny mahavoky ty dia zay mandalo amin'ity lalana ty zany mampiasa nyity lalana ty mandeha sy miverina mba miangavy tanandroa zany zay mba hanao tsy paipaika atsika anototorantsika nyity lalana ty fa ho avy ny asara mba tsy hijalitsika satria ity lalana ty andalovantsika rehetrarehetra nefa ny dobo rano dia mangataka tsy paipaika amintsika rehetrarehetra zany mba hanamboarantsika anazy dia izao fotoana tokony hanaovantsika anazy zao orana mbola tsy latsaka zao dia raha misy zany no vonona anampy sy vonona ifampiresaka dia afaka manantona anay eto zany dia ifampiresaka atsika dia ifanometanana zay mba hangaviantsika rehetrarehetra zany efa misy kaye ahafana mandray ny anaran'ny olona zay afaka manome fanampiana azy ireo mba hialana amin'ny fahasahiranana zay iainana amin'ny fahadobon-drano eto amin'ity lalana ity izay no zava-misy eny amin'ny fokontany ny mahavoky avaratra na dia mbola tsy ao anatin'ny fotoam-pavaratra ary isika amin'izao fotoana izao misy moa ny antsoavo nataony ireo ponina ireo anaovana tsy paipaika sy fanairana ny mpitondra fanjakana sy ny tompona andraikitra voalohany amin'ny fikarakarana sy ny fanadiovana ny lakan-drano eny antoerana ary atsika vetivety aloha ny filazana rehefa avy eo miverina indray itsika manohy ny fotoana ny fampalalam-baovao ilazana isika izay mety nahitany mamazay efa taona fotsifotsy fiodirana mangamanga ny kanjony mpivahiny avy any Marovoay tetikala zanaka perlety ao amin'ny abany Justin jirama boboka mahavoky avaratra faveriny talata fa 17 ny volana oktobra taona 2024 tokony tamin'ny noratolakandro teo izy ka hatramin'izao dia mbola tsy hita koa iangaviana ianao izay mety nahita azy mba iantsony laratarby 032 44 275 07 na anantona ny manapahefana akaiky indrindra
Ny tontolo ny tsy fandriampahalemana no entsika manohy ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'izao atoandro izao. Anisan'ny faritra mena amin'izay asandahalo sy ny fanafiana amin'ny tambasy ny ao amin'ny distrika sy commune ny Maintirano izay tafiditra ao anatin'izay faritra mena izay. Nisy araka izany ny fanafiana amin'ny tambasy nataon'ireo andianjola sy andiandahalo nanafaka ny tranombarotra iray tao Maintirano mbola ao anatin'ny fikarohana ireo nanao izay fanafiana izay ny gendarmerie pirenena sy ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao. Afanampim-baovao tateriny sitraka Ranjatovo. Dahalo mirongo basy miisa 7 no nanafika toeram-pivarotana olona maromaro atao amin'ny fokotany iray ao anatin'ny commune Maintirano ao anatin'ny faritry Melaka ny maraina teo. Tokony tamin'ny rora maraina no nisehoany io zavanitranga io ka lasa tamin'izany avokoa ny entana sarobidy toy ny volamena sy ny vola maromaro izay tsy voatanizy. Olona iray kosa no naratra mafy. Nomaly nakaly tamin'ny alina tamin'ny ray sasany eo dia zay manko matory amin'ny efitrano raika dia misy chambre telo zany aminay ato dia efitrano raika ireo dia ato zokiko dia ry mamako dia ato zay sy zanjiko lahakely zay dia rehefa alina be teo amin'ny ray sasany zany dia zokiko zany domodomondreo avy ao amin'ny tapany araha atsimo domodomondreo dia niantso vonjy amizay zokiko igny zokiko apela niantso vonjy izy hoe vonjeo hoe dia taitry amizay aho dia nandia aho namonjy anazy amin'ny varavarany amin'ny any aty dia nisokafany raha igny dia niboaka tao amizay izy dia fa nagnaraka baka agny zany zalahy reo amin'ny fitolaro fa efatsy moa tafidy ato dia hoe ta mbadiky tagny miamby agny avao raika mibasy dia sasany amin'ny robisaky aby dia lafa iaho amizay zany lafa reo niboaka baka agny igny raiky mirangaranga amin'ny famaky igny dia tonga dia nitanako famaky igny tagnany zany nitanako dia zoko igny nandeha nilay nagnatrano agny dia izay dia mamako koa moa niboaka baka agny namonjy anakahy io satria iaho zany nisarom-bognandreo telo patsindreo amin'ny famaky igny dia nipinatsiky ndraiky zay zao dia nitoagnako tagnany igny amin'ny raiky dia ilaila ny famaky igny avao zao nitratoky ndoako ato rehefa nilatsaky amizay zany famaky igny nilatsaky amin'ny oroko koa dia io nahavo oroko koa dia avy eo amizay reo nirahindreo dia mamako amizay moa nitatahaka vonenareo nanao azafady izy zany dia mety niferignesandreo angamba mamako dia niangandreo zay fa nimenasendreo nitaritindreo nagnaty tragno agny dia napetsakindreo aby zay dia sanjoko raiky mbo amin'ny sambranay ato mbo matory izy zany mety faheniny avao raha io fa raha io miboaky mavozo dia rafa zay amizay tafiditra tragno agny menasendreo dia mety zany zanjoko igny hoe fa menasy andreo fa tsisy ola amin'ny tragno amin'ny lakoro ato izy niboaky moramora ao amizay zany dia tonga dia nisy raiky nitsanga tamin'ny devant teo tonga dia nitsinenany amin'ny famaky amin'ny robisaky igny amin'ny lohany eto dia tonga dia nibafiko teo i dia zay an-tragno ao moa tsy mahay hoe misy an'izao satria zay ao menasendreo dia tsy hainay hoe fa voany zanjoko igny ambany tany ao. Nidina teny an-toerana avy hatrany tamin'io fotoana io any avy eo anivo ny mpitandro filaminana nanao ny fanaraha-maso rehetra sy ny fanadihadiana ihany koa fa ilay olona naratra mafy kosa efa noentina teny amin'ny hopitaly mba anaraka ny fitsaboana sahaza azy. Raha tsy ahivina dia tao anatin'ny fotoana vitsivitsy zay no mandry fahalemana ny tao amin'ny distrika ny Maintirano nefa dia izao miverina izao indray. Ny tontolo ny fifamoivoizana no entsika manohy ny fotoana ny fampahalalam-baovao nandray ny izay mivimadan dia ny fahasivy ny tapitanàna ny mahajanga ary ny farana izany ny fa 7 ny volana oktobra lasa teo iny tsy maintsy mandeha fiara ireo mponina izay namonjy ny izay mivimada izay ary anisany nitondra sy nitatitra ny mponina tao anatin'izany ny tompo fiantsonana teto tapitanàna ny mahajanga anisy ny zavatra nseho nandritra ny izay atao anatin'ny taterana ireo mponina tao anatin'ny GMJ mata izay horantsika ny fanampanazavana eo amin'ny sariny Judith Rakotovao. Ny sedra fahasahiranana ny mpandeha izay naka fiara teto amin'ny tobim-piantsonana nasionaly eto Aranta tamin'ny fotoana nodiny mpivahiny namonjy ny GMJ mata andiany fahasivy teto Mahajanga. Saika efa voafandrika avokoa manko ny fiara mpitatitra tamin'ny fotoana ireny. Reny mpizaika reny dia mahita fiara izy avy amin'ny toerana iangany avy ka rehefa mody koa izy zany mitovy amin'izay koa reny fiaingan'ny mitondra azy ihany mitondra azy mody mitoerana ny aviny avy zany hoe tomobile spécial zany fa rehefa vita ny GMJ misy karazan'olona ndray
zay mbola ny safidy a hijanona eto tataptanànany majanga zany hoe analava fotoana ka tsy niaraka nody a amin'ny fiara zay niarahany avy any amin'ny toerana nisy avy ka reny olona reny zany rehefa tapitra ny fotoana vakansy kely nataony a mamonjy indray izy a ny aty amin'ny zotra nasionaly a mitady fiara ka iarahantsika malala nefa tafaran'iny GMJ-ny tapitra tanteraka ny fiara tato amin'ny zotra nasionaly ka tsy maintsy miandry a fiverenan'ny fiara avy any andrenivohitra indray ka zay zavatra zay natonga ny fitohanana kely a eto tapitanànany majanga ka natonga ny fahasarotana kely amin'ny fandefasana an'le olona nanararoatra nampiakatra sarandalana ny mpamily sasany tamin'ny amaroan'ny mpandeha nandritra ny fotoana nabetsaka azy ireo misy amin'ny mpandeha koa nefa maika sy manery ny mpamily mba hitondra azy ka manaiky an'izay sarandalana angatahan'ny mpamily eo amin'ny resaka sarandalana indray a mifandraika tanteraka amin'izay a fomba fiasan'ny tolotra sy ny tinady zay a rehefa betsika noho ny fiara ny olona mandeha matetika zany ahitana ny fanararotana kely io amin'ny sehatra rehetrarehetra zany amin'ny varotra rehetrarehetra nefa nazanana tsy zany a miezaka zay tokony andraikitra mitompo-piatsonana miaraka amin'ny ATT sy sehatra rehetrarehetra tsy sin'izay fanarotana efa manomboka miverina amin'ny laoniny ny sehatry ny fitaterana amin'ny zotra nasionaly na mbola misy mpiala sasatra azy eto Mahajanga efa ny mpandeha avy ety Mahajanga indray zao no betsaka raha oharina amin'ny avy any Antananarivo tapitra treo izany ny vaovao mikasika ny GMJ Mada izay fa any Antsirabe araka izany no andray amin'ny andiany manaraka idirantsika ny vaovao raisam-pirenena ao anatiny izay nisy ny trangan'ny famonoana ny mpanao gazety izay nitranga tany Bulgaria ny fasivy ny volana oktobra lasa teo iny amin'izao fotoana izao dia atratehaka ny mpitandro ny filaminana ilay tovolahy nanatanteraka izay asa fampirorona izay fa any Korea kosa dia nisy ny fionan'ny filohan'ny koreana omaly tamin'ny Papa François amin'ny fitondrana ambavaka ny tontolo ny tsy fandripalemana any Korea oratsika ireo vaovao ireo iaratsika amin'ny Adriel Brice L'assassin présumé de la journaliste bulgare Victoria Marinova est arrivé à Sofia mercredi après son... Tratekin mpitandriny filaminana omaly ilay tovolahy namonina afaty an'ilay mpanao gazety vavy antsoina hoe Victoria Marinova avy any Bulgaria. Raha hidina ny fiaramanidina tany Allemagne ity tovolahy navandoza ity dia nisambory ny mpitandriny filaminana avy hatrany satria efa maro ny feo mandeha mikasika azy ary efa ela ihany koa ny tadiavana azy. Nanetsika ny alahelo ny vahoaka rehetra ny fahatratrarana ity tovolahy ity indrindra fa ny fitondram-panjakana Bulgara taoriana amin'ny fanadihadiana natao dia niaiky ny elo ny tanteraka ilay tovolahy fa namono an'ilay mpanao gazety vavy ary nilaza koa izy fa naolany aloha ilay mpanao gazety zay vonivonony. Folo andro lasa tokoa moa izay nahafatesan'ilay mpanao gazety vavy Bulgara ity ary ilay navandoza dia nahiditra amponja avy hatrany. Le président sud-coréen a profité jeudi de sa visite au Vatican pour inviter le pape François à se rendre en Corée. Nasain'ny Papa François manokana tany Vatican any Rome ny filoha Korea Avaratra sy ny mpiara-miasa aminy omaly ka mba nanaraotra izany koa ilay filoha Korea Atsimo ka tonga tany an-toerana niatrika ny fanasana. Tao amin'ny bazilika Masindapiera ny tena nanaovana ny fivoriana ho an'ireo izay olona niatrika izany ary notrony ny veka maro. Nisy ny kabary ny fandomiasan'ny filoha nilaza ny etaetapony sy ny fangatana tamin'ny papa mba hivavaka ho azy ireo amin'ny firenena izay mikorontana. Nanaiky avy hatrany ny papa fa hitondram-bavaka azy ireo sy ny olona rehetra ary nanambara tamin'ny fomba ofisialy sy ny vahoaka rehetra izany omaly tany Roma. Niatrika izany koa ny filoha Amerikanina Donald Trump misy hatrany hoy ny papa ny fiaraha-miasa eo amin'ny Vatican sy ny Korea manomboka izao fa ny tena ilaina dia ny fanabeazana ny tanora mba ho endry sy olombanina dia foana ny tsy fandriam-pahalemana. La communauté catholique vivait au nord de la péninsule. Il ne resterait aujourd'hui à peine que quelques milliers de fidèles dans un pays où la pratique... Izay no maresaka avy any ivelany Madagasikara niarantsika tamin'ny Adriel Brice teo fa arahantsika vetivety aloha ny filazana voaray amin'ny teknisiana ao ambadika aho.
ilazana isika izay mety nahita ny mamazay efa taona fotsifotsy fiodirana mangamanga ny akanjony mpivahiny avy any Marovoay atetikala zanaky perlety ao amin'ny abany Justin Jirama Boboka Mavoky Avaratra faveriny talata fa 17 ny volana oktobra taona 2024 tokony tamin'ny noratolakandro teo izy katramin'izao dia mbola tsy hita koa iangaviana ianao izay mety nahita azy mba iantso ny laratarby 032 44 275 07 na anantona ny manam-pahefana akaiky indrindra. Tapitra ny fotoanany fampalalam-baovao tamin'ity andro ny zoma fa 7 ny volana oktobra 2024 izao ankasitrahananao nanaraka hatramin'ny farany fotoanany fampalalam-baovao isaorana ihany koa ireo namana mpanao gazety sy teknisianina niarany sala na afahana nampita ny vaovao tamin'ity atoandro ity ny tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho antsika rehetra anetokatrano any veloma toko. Prindreny faribova fitaova ampianarany mpianatra amin'ny vidiny hafa mihitsy prise BSL rentrée scolaire manabatonga ny fidirany mpianatra ze ho amiraina ny vidin'entana ho mora prix ho potipotena tsy misy ohatrany ny vidin'entana ho mora prix ao mandrabatonga ny fidirany mpianatra faribobe complet ny fitaova ampianarana maro karazana zo safidianana tsara toy ny cahier stylo cartable courte règle compas équerre sy sisa tsy voatanisa sy lany andro vesivesitsony ianao fa ho hitanao avokoa se rehetra ilainao ao amin'ny mora prix fitaovana raitra manara-penitra nefa azo atao tsara ny vidiny ao amin'ny mora prix masy billet mbola mamem-pona se rehetra amin'ny vidy billet mbola mety sahoana loka goavana loka voalohany moto scooter loka faharoa écolazy mpianatra iray mandritry ny herintaona loka fahatelo kit scolaire mpianatra iray mandritry ny herintaona misy ankoa t-shirt telopolo casquette telopolo sy loka maro samihafa ny fisarina dia ataon'ny police de jeu miasapotsy 29 décembre devant l'hôtel de ville manomboka amin'ny rona tolakandro tongava ry mividy ao mora prix devant ny fiangonana katolika mahabiby na iankoa ao mora prix imany devant ny hôtel madame chapeau ao mora prix mbola azo atao ny vidin'entana raha mitamin'ny hafa mora prix mora cahier mora prix mora entana Lycée privé Armandine tsara mandroso ambony mpampianatra efa zadrara voka-panadinana tsy mena mitaha amin'ny hafa fampianarana manaraka ny toetrandro vonjovonjo eo fa voafetra ny toerana mora prix mpivarotra fitaovam-pianarana amin'ny vidin'entana tena mora manoloana ny eglizy katolika mahabiby sy eo amin'ny hôtel madame Chabot nanolotra anao teo